avec Paris? Effectivement, le président Emmanuel Macron était intervenu avec moi au téléphone la semaine dernière. Nous avons échangé sur la situation à Madagascar. Il y avait beaucoup de choses qui ont été mises sur la table. Et lorsqu'on parle souvent de l'ouverture de Madagascar avec les relations internationales, et c'est donc pour le bien du peuple malgache, et c'est très important pour les Malgaches de recevoir des aides. Et donc, nous avons accepté les aides. Nous ne refusons pas la collaboration avec d'autres pays. Nous sommes prêts à collaborer avec d'autres pays. Alors avec la France, il y a évidemment la question des îles éparses. Vous avez affirmé que des négociations étaient en cours, qu'on espérait des résultats d'ici quelques mois. Est-ce que ça veut dire que vous êtes prêt à accéder moins que la rétrocession et peut-être, comme le demande la France, une cogestion peut-être avec une compensation financière? Est-ce que vous pouvez clarifier votre position là-dessus? Pour le moment, la situation à Madagascar ne nous permet pas de nous positionner. Nous avons un certain nombre de dossiers qui doivent être analysés. Ce qui est important pour nous, c'est de travailler sur la sécurité, le développement, un climat qui va nous permettre d'avancer vers la concertation nationale. Zay ny amin'iny fa zay miveritsika ny anatin'ilay hoe fokonan-doham-pirenena sy ny sisa ny toetra ara-politika ihany koa isany hoe misongadina sy mibahan-toerana ny raha-pitsarana maro samihafa satria ny Asia Maurice ohatra na raha Mama Ravatomanga zany dia nalazalaza zany tamin'ny herinandro iny. Eto moa atao hoe mangina somary mafapana ihany atao mafapana ohatran'ny tsy de taitaitra zany ny rehetra. De asa hoe manahoana izy lalaka sorana sy hoe inona no tena hoe tokony apetraka ao anatin'izay. Ohatran'ny sondrina mibanjina ny any Maurice, mibanjina le anarana hoe Ravatomanga. Ka zay kosa aloha zao malazako. Zay malaza ka. Fa tandremitsika hoe sondrina mijery ny lavitra any fa ny eto ambany sokatsika misy ny tandrify atsika. Na zareo olona de milaza fa zao na ataoko ohatra fitenenana hoe nahitany Mauriciana dollara be dia be efa mihoatra noho ny budget ny malagasy aza na nahitana vola gasy 10 camion ara ohatra. Ohatra zany lazaiko izany ny vola gasy maloto 10 camion aza teto amintsika ohatra zany de izay rehetra zay singa ray ao amin'le fambabona le misy an'le hoe piremby mambabo ny firenena ary tena mampandady atsika menakavy tanatin'izay asa 4 taona zay na 12 taona zay singa ray zay ary mahatonga ny le singa atao hoe Ravatomanga afaka nanao an'iny de nisy Rajoelina de nisy Tsay Christian de azadino reo fa ireo no tokotelo nampandady atsika menakavy ary nahita ny fomba tena ambabona n'le tany sy ny firenena. Voatan'ny farany herinandro teo zao ny ministra ny kolotsaina sy ny serasera zay nanamafy hoe nisy ny tena hoe fitaovana vola tao amin'ny banky foiben'ny Madagasikara sa hoe ahoana no mety fiantraika sy hoe mety vokatra zany sy ny fandraisana ndraikitra satria mbola tsy niresaka ny mikasika an'iny ministra ny toe-karena na ny hoe governoran'ny banky foibe tafiditra anatiny hoe tsy ambaratelo-panjakana ve ohatra sa hoe saripady de ohatrany hoe nampahafantarina fotsiny hoe nisan'izay fa mety hoe fiantraikany sy ny hoe pitsopitsony ara-teknika mbola zay tiana voaresaka. Pitsopitsony ara-teknika zao zany ministera tsirairay avy atsika manko rehefa avy eo hiditra amin'le resaka hoe roa volana sy 2 taona fa ny ministera tsirairay avy dia manana ny loto tsy maintsy diovina, manana an'izay nanao ratsy tsy maintsy kapohana zay aloha de fa ao anatin'ny zavatra ataoko hoe tsy tsiketo no handray antondra raha atsika an'lizy fa ny anjara atsika de manao andro maso
ahoana aby nataon'le ministera tsirairay aby io jirama tsy mety mitsahatra io ny resaka momba azy efa mba arapaina fa tonga saina fa efa mba miditra amin'ny lalindalina kokoa zao ny any amin'ny jirama fa mbola any ankotombola ihany misy mitretrena tahaka ninona mihitsy ny ao amin'ny assemblée ao momba jirama ty zao nisy alina io hoe tompona andraikitra anankiroa nanodina anjatonjato tapisa mbola efa misy mandeha le fa tamin'ny fanapahatentana izany fa ny resaka de hoe ahoana le jirama manontolo fa tsy singanina ny kotombola ao le jirama manontolo no nahavita nanao an'io misy manam-pahefana nahatonga azy afaka nanao an'izany nge misy nahatonga azy io tsy maty manota ka ohatrany eo atseto avy ny akamarony alery na efa tseto tantara mitoy ty fireneny ty fa tsy vitan'ny androany mety mihevitra azy ho afaka izy androany tsy atatra anao raha mieritreritra ny any Dubai na nieritreretinao io fa de miveriny am'le hoe aza adino fa matotsika hoe hanao fikaonandoam-pirenena de satria tsy fanonganam-panjakana sy fandrombaham-pahefana ohatrany tamin'ny 2009 nataon'ny kolonely Randrenirina président kolonely sy ireo naman'ireo fa fiarovana amin'ny vahoaka azahoana mitondra ny fanovana napetrany tsara roa taona ny heveriny fa azahoan'le vahoaka tolom-bahoaka manko na tonga an'io io tsy re manima io hoe manolo gouvernemanta io tsy resaka hoe gouvernemanta lalan'ny rinina io fa zavatra hafa mihitsy ty hoe hanao refondation lazany azy amin'ny teny vazaha hanao fanovana ny republika satria le republika teo vorika le republika teo zary lasa mpanjaka le président lasa mpanjaka kely daholo ny arian'ny prime ministre ny zay manodidina azy ary mbola misy super président misy super mpanjaka nytagnina teo amboniny zay le republika teo de fanovana an'izay zany raha antsika menakavy fa tsy ary amin'le pitsopitson-javatra mieritreritra n'le fikaonandoam-pirenena manko zay ny ataoko hoe ampy angamb'izay ny fotoana nanaovantsika torapo hitatsika ny lalana isaky mifokotany hatrany amin'ny fokotany ngeka te anove hatrany amin'ny fokotany hatrany amin'ny sampandraraha-panjakana hatrany amin'ny ministera rehetra any zao tsika miteny zao ny manodina ny resaka makany amina pitsopitsony tsy tena ao anatin'le hoe fanovana ny republika no mitady ho avo feo ka misy ohatra ndre reny hoe fanehoan-kevitra député sy ny samihafa reny nareo hoe tany nataon'ny fitondrana teo aloha ohatra mba efa mezamezaka miovaova lasy zay mba tena hoe efa mety zao de raha ho avy ny fikaonandoam-pirenena hoe hiditra koa ohatra zany ny TGV sy ny mapara de lasa hoe mety hoe hitako hoe atao fampihavana-pirenena na salan'izany ajaro ny fanenjana politika tahaka ny hoe voizina amin'izao fotoana zao io inona mety hoe hiavaran zay zavatra zay amin'ny lafiny anankiray satria resahana ihany koa hoe rehefa tsy misy ny fitoniana politika de tsy hisy fampandrosoana de ohatrany hoe lasa sanatria hoe misy karazana endrika atakalona politika mbola tena petraka ihany koa amin'ny lafiny anankiray eo anatrehan'izay eo anatrehany hoe mila fongorona ny fanetry be ny firenena sy ireo nanao ny tsy nety ka zay ka ny zavatra mitady tsy iova zao raha jerentsika eo amin'ireo misy moa izy le voateniteny foana tatoato le hoe avy ministra izy de lasa député indray zao ka le assemblée koa moa mitady andeha amin'ny lalan'ny rinina koa balina kabosiny baly mbola avo fa ny zavatra mitady tsy iova de le mialokaloka amin'ny hoe politika hoe satria zay zao mpanohatra de tsy azo kasihana tsy azo enjehana na nisy fotanana atao zao na misy fotanana atao tao aloha tao de hoe fa satria zay zao de le mpitondra moa zany ny mpitondra teo aloha zay efa zatra tsy maty manota no lasa mpanohitra zao de mampiasa amin'ny mampanohitra azy indray anaovana hoe tsy maty manota ny efa mpanohatra teo moa sy lasa milaza azy ho mpanohana mpitondra amin'izao fotoana de efa manao an'izay tononkira zay ko hoe ty tsy valifaty politika ty tsy anty any tsika zany tsy hiditra amin'izany fifanjinjana sanatriany vava hoe fifanjinjany adiny samy mpanao tsy mazava any fa tsika de zao
miavana na mpitondra teo aloha ianao na aka ohatra akaika hoe na olona akaiky ny mpitondra teo aloha aza miavana raha ohatra misy ny fametrahana mazava repoky rem-pirenena fa fanavozana ny repoblika ny ataontsika zany hoe tsy misy tsony mpitondra voafidy na mpitondra voatendry manao mpanjaka zay azaho tsara aloha hoe mpanjaka ohatrany ahoana zay le manao mpanjaka de le hoe azonao mifahefana fa rehefa eo mifahefana ianao a de lasa ny tambazotranao zany hoe lasa ny tandapanao ny akaikinao ny havanao lasa zay mpiray atoko aminao no manjakazaka amboariko tsara eto misy marary manko eto rehefa miteny atoko a le fanjakazakana atoko ny resahako eto fa ny atoko alao izy alalaka ny atoko alao izy tady fanjakana ny atoko alao izy tady anao fividianana any na de mbola io ara lalam-pividianana fa de maika tsy faingana fa le fanjakazakana sy fampanjakazakana atoko le anarana atoko no anindritsindrina ny fonctionnaire madinika anindritsindrina ny mpampianatra tsotra anindritsindrina ny mpiray firenena rehetra amin'ny zavatra isan-karazany zay le fitondram-panjaka ary le mpanjaka tsy mba tsarain'ny assemblée nationale tsy mba tsarain'ny député ary le mpanjaka de amboniny zany raha misy zany atieny mera zany a izy amboniny zany izy zay le fitondran'andriamanjaka zay tsy misy fisarahan'ny fahefana fa izy no mitsara izy ny manameloka izy ny manatanteraka izy ny manao ny teti-bola ka zay ny tsara am'izao na izany zany hoe miditra ao anatin'ilay roa volantsika zokobe constant Welson de isany karazana sivana sy karazana tombana moa zany ho an'le tolo gouvernement reto fa ny betsaka ihany koa re mpanao politika sy atoko efa tena hoe sanasana vava sy tena miandrana hoe tena sisy navita zany de va ianona mila akisaka mba hidirana indray a ianona tsy navita ihany nohatr' zao ka sao de lasa politika ny hoe fitetavana seza sy mety isy hatraminy hoe faminganana mba ohatrany tsirohitanay ry toerandriva loty ministre ty mba kendakendaina kely eo de aratsiratsiana kely eo satria inona izany zany koa roa volana hoe tena afaka andrefesana ve ny fahaiza manaosany hoe vokatra amina ministre raha le zavatra ho ataonyity gouvernement ty za tsy sahiteny hoe gouvernement de combat fa enjana loatra zany fa ty de gouvernement manana mission zany hoe manana tanjona tsy maintsy tanterahana voafaritra manokana de ny hatrany am-boalohany hoe roa taona ary ao anatin'izay mametraka ny azahoana mizotra amin'ny hoe fanavozana ny republika refondation manana an'izay gouvernement io dikan'izay a raha tany amin'ny assemblée ohatra de efa tokony ho budget de programme napetraka hoe reto a fampandehanan-draraha reto a fampandehanan-draraha andavanandro zany reto a ny amin'ny zay tetikasy efa andalana ity a de tena programme voafaritra anatin'ny fotoana mihitsy miaramila malala tsara n'zany atao hoe task force zany hoe vondrona mahery fiasa ary ainga mpiasa ary manana mission voafaritra mazava tsara zay ty gouvernement ty ka roa volana ampy ary mihoatra lavitra mihitsy amola volana an'izay hoe zao zany a le hitondranay a mizotra makany amin'ny fanovana mandritry ny roa taona le roa volana zany ampy fa raha ohatra raisitsika ohatrany hoe remaniement-tsotra ty na raisitsika ohatrany hoe makany fotsiny amin'ny mahazahatra de akabarina amin'le fampandrosoana zay tsy maintsy atao a de marina le fitenenana hoe aiza ve ny tsarana azy ao anatin'ny roa volana fa ity zany a de tokony mahavita mametraka hoe zao le tanjona amin'ity ministère ty ohatra hoe ministèren'ny culture ivirenako hoe ny antomatonga amin'ny teny an'izay ministèren'ny culture zao le tanjona satria tsika hanao fanovana ary republika ny resaka ary ny fomba maloto rehetra mba nateta amin'ny firenena zany a ny mila fanovana daholo de zao zany a no apetrapetrako mandritry ny roa volana misy fitenenana hoe ka mpiara-miasa amin'ny sasany ara mbola tsy voatendry ianao no voatendry ministra
avoay aloha de ho hitan'ny mpiara-miasa aminao hoe zaky ty tsy zaky ty monsieur na madame la ministre ty amboarimbaritsika ohatr'izao zao ny anaovantsika an'ity na hoe mbola mihoatra noho io ara ny azontsika atao madame la ministre na monsieur le ministre zay le roa volana zavatra iny tsy hoe avant projet sommaire kosa aloha fa mba avant projet ho apetraka atao amin'ny gouvernemanta de projet mazava misy hoe tia ny tanjona roa taona zao aby ny dingana heritaona tetehana zany iny fa tsy le mandeha amin'le hoe mifoy ezaka ka zao ka ny atombotra ezaka ka zao ka ny lavitra ezaka tanjona de dingana zao aby ny dingana ka atanatin'le roa volana zany dingana takinamiko de hoe mampazava an'izay rehetrarehetra zay miaraka n'le ho atao ampiasana ny herim-pombahoaka sy ny volam-bahoaka anaovana ny izorana makany amin'ny fanavoazana ny repoblika iverenako amin'le resaka hoe culture mialatsiny io manko ohatran'ny tediavan'ny olona petrapetraka fotsiny hoe culture mamalagasy ny sisa fa amin'ny vanim-potoana tahaka zao dia mila manavaka tsika hoe tia dia fomba mariba malagasy zao tia de mitondra tsika amin'le hoe zay mitondraka mahazo fahefana de lasa andriamanitra kely zay mitondraka mahazo fahefana de lasa mpanjaka zany zavatra any anatin'ny kolotsainy zany za manko nisy ministra anankiray manao anatin'ilay ministera misahana ny fanavaozana ve no tokony zay mahatonga amin'ny teny an'le izy hoe misy andrakitra mazava zay misy ministera miandrakitra mazava zay fa le ministera lazainao rehefa antanina momba ny fandehan-javatra izy ty tsy maintsy mbola mandeha hatrany amin'ny toe-tsaina mihitsy ange ny toe-tsaina mihitsy ange mila inona napetraka ao ary ahatonga hoe le toe-tsaina repoblika no mitsimoka miroborobo ary mahazo vahana ka tsy ho resiny le hoe fampanjakana zay olona nataoko hoe fampanjakana de lasa hoe lasa mpanjaka ny olona voafidina ny olona voatendry lasa indraindray ary andriamanitra kely hoe mitsoka mena avaratra izy de niemotra ny orana avy any avaratra tany mivavaka tany akabony tsy vazivazy fa zay mihitsy ny teniny hoe mivatany amin'ny toilette izy de mivavaka de nandresy mbolina tonga amin'izany ange tonga lasa sampy olona lasa andriamanitra kely inona le mba nataonao hahatonga ao anatin'izao fanjakana misy anao zao ilay repoblika ny tena zany ny tena toe-tsaina manjaka fa misy azo atao zany misy azo atao no hoe lasa mahatsiaro tena fa tena hodomina sy tena ho faizina zay manao zay mbola manandratra mpanjaka vaovao ary zay manaraka ny fomba ny repoblika azo atao nge zany avy amin'ny ministera hafa rehetrarehetra isan-karazany maka ohatra fotsiny aho hoe nepotisme le hoe fampanjakana manokana ny fianakavianao amin'ny fanendrena amin'ny toeram-pitondrana amin'ny fanomezana marché public sy ny sisiny nepotisme ohatra le monopole efa tamin'ny fitondrana valmanana ny kianina zany monopole zany zao mbola lasa manoatra manaka-danitra mihoatra noho izay monopole ny trust zany ny mpanao lalàna tokony eritreritra zany anti monopole anti trust ny trust de le hoe rofiko ary avangongoko eto amiko daholo amin'ny anarana société zato arivo ana daholo zay rehetra mihatsika eto amin'ny firenena eto ka misy vola zay nge natonga nyty ravatomangy ty mitreste anty rehetrarehetra ty manomboka any amin'ny tourisme hatrany ninina hatrany amin'le tsy hatrany zany rehetra zany ohatra hafa koa ny zay zao santionany zay ohatra hafa koa no hoe misy culture hoe ianao député assemblée nationale dia mitehaka sy miobo gouvernemanta no ataonao hoe zava-dehibe merci président tsisy fisarahany fahefana mihitsy ka manana zavatra ao apetraka mialatsiny za eto de entin'ny alao atao hoe entin'ny hafanam-pony entin'le tanjona tolom-bahoaka ty fa tsy remaniement de entin'izay tanjona zay ny tena de manjary miboiboika le hevitra hoe aty amin'ny kolotsaina aty amin'ny fitsarana aty amin'ny assemblée sy ny sisa mialatsiny aminareo rehetrarehetra fa tsy natao ahoana moa zany tsy natao sanatria ho tebaka zany
aingana loatra moa fiteny eto amin'ny radio fa tena tsy mpihevitra ary tsinjodi araky ny resakytsika eto tsinjodi zany ary eto ara de miantso vonjy miangavy ny ray aman-dreny rehetra zay mahatsapa fa ray aman-dreny na ara-pinoana io na ara-politika io mpitondra taloha minisitra taloha mpitarika atoko politika sy ny sisa fa be loatra manenika loatra le fanandratana mpanjaka tamin'izay repoblika mifandimby zay ary tsika nefany de andrandrain'olona sy tarafin'olona de zay hasina omen'ny olona tsika zay mahatonga ny olona miahotra miteny miahotra iteny miahotra motsipotsitra miahotra ho any amin'ny fikeonandom-pirenena ilaza zay tena hoe ampiova zany hanavozana an'le repoblika ka raha itsika raha aman-dreny ireo no miteny hoe nitahaka zao tamin'ny andronay na hoe za tenako mihitsy nisy ohatran'izao ohatran'ny nandefindeferako kanefany mahatonga mpitondra lasa ho mpanjaka kely na mahatonga zay ny andrasana andao ary alohantsika naraka an'leto fiaraha-miasa samihafa